Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Lalao antsika, lalao Telma 038 sy 034. Za koa Telma, za koa mahazo cadeau. Isaky ny mampiasa tolotra manomboka amin'ny 1000 ariary ianao dia mahazo cadeau foana. Ie, mahazo cadeau foana. Na amin'ny numéro vaovao 038 na 034 anao sady mandray anjara amin'ny fisarihana isan-kerinandro sy any amin'ny faran'ny lalao. Fisarihana azahoanao finday avo lenta toy ny Poco F2 Pro, kit Mbalic, TV écran plat isan-kerinandro ary moto Vespa mavomavo tsara be. Ndao hilalao e! Lalao antsika. 038 sy 034, za Telma, za mahazo cadeau. Mandroso ramose. Mandroso. Manao ahoana ramose? Mazava tompoko. Ato ve le. Ato indrindra ka, ato indrindra. Ah, le hosodoko le fampiratiana ny. Ato indrindra ka. Rakotokely. Ah, eh. Fampiratiana mikasika ny zay ne sady fampiratiana ny varotra ireo karazana hosodoko izay nataony. Azonao? Ka Maro mahay mahay. Eritreretinao a, eritreretinao a. Tao amin'ilay tokantrano anankiray tena feno, feno an'ilay asa tanan'i Ikotokely io daholo. Ary nisy vazaha niteny mihitsy hoe tena vidiko daholo ireo a. Ary eritreretinao vidin'izany a, mahavidy trano anankiray ry ngahy ty. Za aloha ankafiziko e. Le fomba fanehoany an'ilay Ka zao le izy ramose a. Ilay. Zao le izy, ela be zany fa dia manasa anao aho hitsidika ny ato amin'ny fampiratiana. Efa tsindry taona mihitsy ahako e. Mandroso ianao, mandroso ianao ramose. Eh, ty ty zao no tableau nataony farany ty, tableau an'ny tanànan'i Fianarantsoa io. Io no farany nataony io zao. Io zao hoa le ery ambony ery, de tanana zao io tazantsika io, tanana ankavanana fotsiny io de ny tanàna rehetra zao reto tazantsika Ty zao le ohatrinona ty? Io zao eo amin'ny 340. 340 io. Antonony ihany an? Antonony, sady tsara. Raha ny laza sy ny fahaizan'ny Ah, kely izy kosa. tsy manao lafo izy ka, Ah, tsy manao lafo izy. Eny ary fa dia misaotra betsaka fa Ah, mbola misy ka, hiverenako mbola misy, ary ity no tena za, ity, ity ny sangan'asa vitany farany ity. Ity. Ianao kosa rangahy ty dia tena be vazivazy. Zay Ah, ka tena izy izao, sanga ity hono zany a. Tableau anie io e. Eny ka io tsangan'asany farany io. Ty ve tsy le fanoratana le. Ah, sangan'asany farany io, io. De tena marina ve zany ramose? Tsy vazivaziko aminao zany marina e, tena io sangan'asany farany. De inona zany zao io, io inona io? Io aloha tsy de haiko fa aleo angambany izy antsoina raha ohatra ka tsy de maika ianao. Ah tena tsy io mihitsy fa mahaliana ahy. Tsy maika ianao? Tena mahaliana ahy. Za zao raha mieritreritra an'ity zany zao an. Mieritreritra an'ity Oka, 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 oka fa aleo antsoiko izy, aleo antsoiko izy a. Mpanakanto marina an. Fatratra, tena fatratra mihitsy. Mahay izy e, cute kely e, mahay. Sady azoko mihitsy izao ny tianao ambara amin'ity habakabaka tsy hita pesipesenina, tsy hita nonoa, dia misy an'ireny kintana sy planeta maro ireny. Izay izao no tiany ambara amin'izy ity. Tiany holazaina izany izao raha azoko tsara dia hoe na dia midadasika be ohatr'izao ary dia misy mamiratra ihany. Le asa tanana, hum! Ary manaiky an'i Koto kely mihitsy aho. Faly mahafantatra anao tompoko. Izy no Koto kely. Izy indray dia mpankafy mpankafy tableau izy. Za manaiky Mpankafy Ramose, tableau izy. manaiky aho. Fatratra, feno. Fa eto amin'ity tableau ity no Feno e. misy ainy. Efa azoko ihany le zavatra tianao ambara amin'ilay ilay asa tanana fa aleo enao mihitsy ary ny tompony mihitsy mba tiako manazava an'ilay eritreritra feno filôzôfia amin'ny manambara ity tableau ity. Maître. Io tiako aloha mametraka fanamarihana kely fa rehefa manao ny asa tahaka an'izao an dia miainga ny aingam-panahy, mitetitety. Miainga ny aingam-panahy, mitetitety ny zavaboary. Dia alaina ny eritreritra dia iny no avoitra. Ho hita. Zany hoe le eritreritrao mihitsy zany no avoatranao manao an'le tableau. Zany hoe alefa zany le. Le izy fa aleo izy ihany aloha. Aza hilikilika ao izy an. Iny azafady. Fa izy an mianatra mandalina dia manao explication. Ty zany zao an, ty farihy iray an. Reo zany an bassin io zany, bassin io. Ouais, ouais, ouais. Fa bassin an feno poisson. Feno poisson? Feno poisson. Ka hono aho e, hum? Ahoana moa no maha rano an'izao maintimainty be io de Rano aiza zay poisson? Io zany an rano rano mainty io, azonao ohatran'ny hoe stylo zany de ao zany maka rano mainty an. Non! Non hono. Zany ka, zany ity efa nan efa nanana anazy. Écoute, écoute, écoute. Fa nga io? Ty. Andraso aloha prof. Tsy Ikoto ny anaran'io ka. Eh. Aza manilingilina ianao an. Ty dobo feno rano ty an, dia nandalo fahasahiranana satria tany amin'ny faritra atsimo dia tratran'ny haintany an, dia ritra le rano. Dia dia aiza le trondro? Eny ka ianao ve aloha mba misaina kely? Dobo ritra ve hisy trondro fa de mikira ny sisa ireny tavela ireny. Tena puissant, tena puissant, tena mahery ianao e, tena miarahaba e, Koto kely, tena mahery zany, zany tsy hita eritreretina mihitsy zany, zany filozofia ao anatina zavatra ataonao zany, za zany aloha manaiky mihitsy e, manaiky mihitsy e, ty zany zao rano. Trondro kirany sisa no mi-reste. Ary toa misy aa. Marc, Marc Dupogé. Ouais, ouais. Merci. Tsara tompoko. Zay zany le izy ramose a. Io zany a. Ty za zao ny vidin'ity ohatrinona eo? Io zany 2000, 10 000. Ah? 10 000 io a. Aza atao zany le tableau, aza atao zany le tableau 10 000 io e, 10 000 io. Mafy ange io e. 10 000 hoa, 10 000 io. Zay zany, zay zany izy ramose. 10 000 euros. Araka ny fangatahanao, ohatra e, azafady. Raharaha faha 668-94. Andriamatoa Rakotobemasoandro, ianao izany? Eny tompoko. Ianao dia voampanga fa nanodikodina ny volan'ny orinasa. Aiza ny mpisolovavanao? Tamin'io andro io tompoko dia nekeko fa za dia miasa amin'ny orinasa io fa za tsy Nangalatra le vola. Kanefa dia ato amin'ity tatitra nataon'ny mpanao famotorana ity dia ianao no mitazona ny lakile. Trouble ny lohako tompoko. Inona? Trouble ny lohako. Voalaza ihany koa ato ambany ato fa dia nisy nahatsikaritra ianao, tsikaritry ny gardien, fa nitsofoka tao amin'ny orinasa. Tamin'ny andro tsy fiasana. Ahoana ny havalinao izany? Ny tonga tao tompoko vao niaraha tamin'ny lehibe tamin'io fotoana io fa nisy zavatra tsy maintsy novitaiko. Hum. Inona no asanao ao amin'io orinasa io? Nitana fanalahidy tompoko. Ka inona mampangovitra anao amin'izany? Tsy mbola nisy ohatr'izao tompoko. Hum. Tsy mbola novalianao ny fanontaniako voalohany. Aiza no mpiaro anao? Avocat. Niala izy tompoko. Ay, tokony omena avocat zany ianao. Na omenao ary aho tompoko dia tsy hanaiky mihitsy ry zareo. Fa ahoana izy no tsy hanaiky? Satria ny izy rehetra rehetra efa samy mahafantatra daholo fa tsisy antenaina ny amiko. Tsisy antenaina ahoana? Efa fantatr'izy rehetra rehetra mihitsy fa tsy za no naka le vola be de tsy mety miaro anah izy. Ohatr'inona moa le vola? 150 millions tompoko. Ah! Azoko. Azoko le izy eh eh. Tsisy tokony hitsarana anao koa zany eto e. Moa amin'ny afaka iray volana mivoaka ny didim-pitsarana, mahazo mivoaka ianao. Zay avy koa ny lany fotoana teto. Mbola miandry didim-pitsarana ny fahafahako eo tompoko. Afaka ianao, da. Tsisy antenaina. Hay tsy ianao ilay nangalatra an'ilay izy. Piano. Tena lasan'le zandriko teo le izy ramose. Inona? Lasan'le zandriko le vao niditra vao eo mihitsy. Sao idiran'ny olona hafa aloha. Ka tsy hoe tsy mba mahazo miditra any ary mba haka an'ilay izy any aminy fa dia miverina eo aminao aho e. Rehefa tsy manana be ianao dia mialà tany aloha. Tena manana be mihitsy ramose fa lasan'ny zandriko, lasan'ny zandriko le vao niditra vao teo iny mihitsy e. Ka aloha ramose. Zahana hoa ianao fa tsy miresaka aminao aho. Za ange ramose fa mba nilahatra be tary ananona tary hoe dia mbola hiviandry eto ihany. Lasan'le zandriko vao teo, averina aminao impiry kosa ary zany ramose. Fikan'antitra be zany fikanao zany, tsy mandeha aty zany. Zaza tanora zao ve dia hanao fikan'antitra sahady e? Ka misy akisana ary ianao. Aleo aho mba hiditra ramose mba tahian'Andriamanitra. Mandrosoa eo ary ianao. Jery an'le zandriko. Za efa miteny anao aho fa zany ianao ah. Tsy reveko ny ahy zany. Efa mikaozy aho hoe tsy mahazo miditra dia adala mandeha any. Tsy ianao irery akory no nivakiako loha eto fa olona maromaro. Adala mandeha any, andana. Manaraka e! Aleo manaraka ireo koa rehefa tsy hiditra dia andana mandeha any. Rehefa tsy faly ialahy ity dia andana mitory e! Andana miantso polisy. Anà ny eto. Azon'lah. Manaraka. Avelo aty, avelo anao, avelo anao. Ary aza mandeha Resaka nge ny atao aty, resaka e. Eny e, io andraso aloha, andraso aloha. Ka io io tonga dia nanakapoka teo io. Eny e. Aline, nanaka renfort. Manaona ramose. Zany sécurité aty jereviko eo ah. Mijanona any dia mijanona. Manaona ramose. Aza sokafana io. Mba asio fanajana ramose fa mba asio kibony ange io e. Mangina ianao ah. Zao le izy ramose a. Ianao moa zany no sécurité. Za ko ny tena rôle eto. Tsisy afaka mibaiko ahy eto. Hum. Ny ny ahy zao no nahatongavako aty ramose a. Tsy hoe andeha hiady aminao na hitory anao. Mangina kapony teo aho ay. Mangina ho'aho. Tsy hoe hiady aminao na hitory anao no nahatongavako aty. Azonao le izy. Ny natao hoe sécurité de rôle amin'ny zavatra ataony ary tena ambony noho ny jeneraly izy. Afaka mampiasa ny pouvoir-ny. Ze rehetra rehetra reviny dia azony ataony satria izy no tena tompon'andraikitra. Hum. Dia zay zany nampatonga anao ana. Mangina ho'a ianao. Ny. Tsy mila arrangement. Dia efa mi-insiste dia milako. Raha ny izaho manko miala tsiny, miala tsiny. Azonao hein? Reway. Iza zany? Reway. Ianao nga sécurité vaovao? Dia efa elaela ihany aho. Efa elaela ianao. Izaho no manome alalana ny société na sécurité anankiray hitsangana. Izaho le manao sonia ery amin'ny farany ambany ery. Fa rehefa tadidiko tsara fa ny andinindininy ao amin'ny sécurité dia tsy misy soratra an'izany hoe milako, ny sécurité dia milako. Koa ianao mbola te hanao sécurité lavalava hamelomana. Tiana nitarohanao ato mangina ialahy hoa. Ya hamelomanao vady aman-janaka. Dia alohan'ny hanaovana an'ilay asa diniho tsara aloha. Tsy tokony hamono mihitsy e. Mangina lah, le taratasy milaza hoe zao avy ny asa. Tsy le force be no ampiasaina rehefa manao sécurité fa no ampiasaina. Ny hery tsy mahaleo ny Inona ny itarohanao ato eo? Mangina lah, ny hery tsy mahaleo ny fanahy. Fanahy. Azonao zay? Zay le izy. Zay. Misaotra betsaka. Idiranao. Idiranao. Tsy fampisehoana efa tapitra eo rangahy ty na tsony idirako any e. Ahoana moa ianao tsy hiditra? Midi- i- mi- midira ianao, midira ianao. Dia midira anao, midira anao. Fampisehoana efa tapitra io ve monsieur iray dia inona koa tsony tsony idirako any e. Ohatr'eky. Ka tsy sarotra ho jereko tsony nge eo e. Ianao zany nge ohatran'ny mana mana mana-dalàna. Za nge olona miasa no asainao mankaty hoe tsy avela olona miditra ako e. Indrindra ka indrindra. Hitanao tsy miditra ianao ha? Hitanao tsy miditra ianao ha? Oka ramose, oka ramose, oka oka ramose, oka ramose. Ah, oka moramora ramose. Ah, zay mihitsy no te zay no asanao zay. Hitanao zay rehefa misy miady ohatr'izay ah dia ajanonao le izy. Azonao? Hum? Hein? Za ko miasa ary aho ko tsy mankaty anao ha? Alamino, alamino sécurité. Sécurité. Eh, Alamino, alamino ty fa rano ty. Sécurité. Afo e! Afo e! Afo e! Afo e! Afo e! Tena tsy mba zakako ty aho fa aleo mihitsy aho hiantso an'i Donga. Afo! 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 Afo may may ohatry zay ve atay? Afo! Andao lesy a! Aveloma eo zany. Misy sady efa misy mivalapatra be mihitsy eo. Ka ka afo ozy izy. Ka mety efa maty sepotra zany olona zany. Hitanà za mampigadra ange io e! A! Non assistance. Rehefa misy olona mba voan'ny fahoriana dia ampiana izy. Zay moa voan'lah. Ndao ndao vonoina le afo. Ndao mbola tsy mihitatra zay. Enao anie toriko enao e! A! Ho toriko anie enao e! Ahoana moa no torinao za anie efa tao e! Ary efa efa nijery tao aho fa tsisy afo ao, tsisy afo ao anaty Sao dia mba afo vao manomboka le izy e! Olona efa mival misy mivalapatra be ao! Ka septy izay hoa aminao! Ka raha tsika sy anao rehetra zaka azy e! Fa tsy misy afo ao! Vonjena aloha le afo rangahy ty a! Oadray, efa hoe afo! Ity aloha zany fitatatatany le olona, andao! Afo a! Afo! Tsy zakantsika hoa io ary tsisy afo ao na kely ary! Mba tsy adala le olona ramose Vonjeo e, afo! Mba zay hitanao zany miantso vonjeo, afo, afo ozy izy! Afo e! Ka inona ny tsy hanamonjena azy? Ka raha ka raha sanatria maninomaninona le olona de iza ny higadra? Iza? Za sa ianao? Samy samy naheno tsika. Afo be! Afo be! Ianao aloha a! Ahoana ny idirako aa? Atao ary izy vonjena. Afo be eo zany, efa afo be fa midegadega zay le izy raha novonoinao tamin'ny ianao teo le izy a, tsy nirehitra le afo. Ka tsisy afo ao aky inona ny vonoiko ao? Ka manomboka mety vao manomboka mitsiry le afo, mitsiry le afo, zao le izy mampidegadega be. Mbola valapatra fotsiny mamatra hitako ao. Ka sempotra izy zany fa atao. Tsisy afo ao a! Ianao mety mino ahy, sa velona jamba, sa kely saina, sa adala, tena manjary atao. Zany, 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 afo, afo hitanao zany, ka ka andeha anao sa tsy andeha anao, ha? Afo e! Zay hitanao zany. May ahy e! May ahy. May le olona, may, may. Afo! Za ve ny jamba zany? Ah, tsy fantatro, andao, andao tsika andao. Iny de mbola tsy may tanteraka le olona. De taiza ny afo? Afo e! Asa, asa, andao, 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 hein, hein. Afo e! Andao raha. Afo e! Afo e! Tara le fanahiako. Tara loatra tsika. Lasa lavenona mihitsy le olona. Jereo maintimainty be. Io arany kay, io sola loha be fa tsisy tsony, tsisy volo tsony io, io, io hitako amin'ny rindrina io. Ary mbola nisy an'i Kôsy teo a. Iza ilay niteny teo? Ha? Jereo Lafay. Aty e! Eh, hariva zany. Aty e! Dadatoa, inona nataonao zao? Ah, afo koa, afo e! Aiza afo Aiza aiza afo? Hainao miteny hoe afo? Ka za tsy maintsy miteny hoe afo fa raha miteny aho hoe mamoa e, mamoa, izy ny mibata ho avy eo, fa zay no mahatonga ahy miteny hoe afo e, afo e, de tsy maintsy mankaty raisiny. Ndao andeha rangahy fa manana fotsiny fa tsy ma. Eo ianao, ataovy ze mi-demerde. Ndao andeha. Ka tsisy vary andrahoin'ny lahy eo fa ty amiko ny vola ividianana. Taty vola. Mba teo hoa. Alao anao. Vola e, vola e, vola e. Alao alao tsy nakanitsika aleo izao. Eo anao ndraisina. Ohatray. Alao anao. Ouh, sempotra e, sempotra e, sempotra e. Isika iray, isika Telma, isika koa 038. Hitanao teo, Torakely, natolotr'i Mirimage.